Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 16 ny volana jona amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 17 ny volana jona amin'ny 6 ora maraina. Foana avokoa aloha ny fampitandremana momba ny alin-drano any morontsirak'i Madagasikara. Manomboka miverina amin'ny toetr'andro mahazatra amin'ny ankapobeny izany izao ny morontsiraka eto Madagasikara. Izay ny mahakasika an'iny, fa ho an'ny vinavina ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa indray ary, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrivindrahona mahalana ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be amin'ny ankapobeny ny ranomasina ka ny avon'ny onja tombanana ho 2 metatra hatramin'ny 2,4 metatra, indraindray any amin'ny tapany avaratra hatrany no mety ahitana an'izay 2,4 metatra izay. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrivindrahona indraindray ary ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Manodidina ny 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra kosa ny haavon'ny onja. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrivindrahona vitsy any avaratry Farafangana, ho maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny morontsiraka sisa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be hatrany ny ranomasina, ny haavon'ny onja ao anatin'izay dia manodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, mety hanorana tandrivindrahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Tombanana ho avy atsimo atsinanana kosa izany manomboka ny alina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Manodidina ny 2 metatra hatrany ny haavon'ny onja vinavinaina amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny. Morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ao anatin'izany ka ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra amin'ny ankapobeny, fa mety hisy hatratra 2 metatra indraindray, indrindra amin'ny takariva. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, izay mety hatratra hatrany amin'ny 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adinim-panonja na hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava kosa indray, mety hisy tandrifindrahona mandalo indraindray ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa amin'ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja hatrany ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra eo. Ho an'ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby kosa indray, hanorana tandrifindrahona vitsy, indrindra amin'ny maraina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava sy ny any amin'ny tendrony avaratra, fa ny atoandro kosa indray dia tombanana ho avy andrefana izany ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja ny ranomasina, manodidina ny 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra ny haavon'ny onja ao anatin'izany.